Rahalahy sy anabavy, hivavaka ho anao ity mpanompon'Andriamanitra ity androany mba ho velona ianao. Haleloia! Tsy hoe le fiainanao ihany no velona, tsy hoe le asanao ihany no velona, tsy hoe le fanantenanao ihany no velona, tsy hoe le finoana anananao ihany no velona, fa izao ry havana, Vao velona koa le ara-panahinao. Izany hoe indraindray tena efa maty mihitsy le ara-panahy. Tena efa maty. Vavaka ho anao izay mba ho velona ny ara-panahinao. Ka rehefa velona ianao dia miandry ny fitsenan'i Jesosy ary efa ho avy ny fotoana izay hampakarana anao any amin'ny rahona sady velona ny fanahinao dia mankany amin'ny Tompo ianao. Haleloia! Tsy mankany amin'ny maty ianao an, fa mankany amin'ny velona. Mankany amin'ny Tompo. Haleloia! Tsara ary ve le maty sa tsy tsara? Tsara ve le velona sa tsy tsara? Havana. Hifampivavaka tsika. Mino aho an. Teny rehetrarehetra izay nambarako teto. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ho tanteraka aminareo tsirairay avy. Alléluia. Alléluia. Ho tanteraka aminareo tsirairay avy anie izany. Tsy retsareka rediredy toy ny an'i mon père. Sao dia eritreretinao hoe rediredy toy ny an'i mon père. Tanteraka aminareo anie izany. Tsy izany an, fa tena teny tena avy amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Mitondra anao amin'ny fanandratana. Aleloia! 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 Fa ianao amin'izay fotoana izay, eto an-tany dia ho ambony, eto an-tany dia ho lohany. Aleloia! Aleloia! Lohany ianao fa tsy ho rambony. Aleloia! Ary eto aho miteny aminareo ao amin'ny anaran'i Jesosy fa rehefa ho avy ny fotoana izay hiavian'i Jesosy eny amin'ny rahona, dia ho akarina ianao. Aleloia! Aleloia! Tenenina eo anilanao hoe ho akarina ianao hoe. Rehefa ho avy ny Tompo hoe tena ho akarina ao ianao. Aleloia! Ho akarina tsika rahalahy sy anabavy a! Toera tsara ary amin'ny fanompoana, toera tsara amin'ny fivavahana, mahereza tsara manompo an'Andriamanitra, aza miala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, mijoroa tsara amin'ny fanompoana ny Tompo, fa eto aho hiteny aminao, rehefa ho avy ny fotoana hampiakarana antsika hiala eto, fa tsy maintsy hisy ange izany e, dia ho akarina ianao. Aleloia! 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 Na dia amin'ity anio ity aza. Ho avy ny Tompo. Iza mba vonona hiakatra? Raha ho avy ny Tompo. Misy tantara anankiray somary manahirana. Ity tantara ity an, toritenina pasitera tao am-piangonana. Mikasika ny amin'ny fiavian'i Jesosy. Dia toriteny le pasteur ny amin'ny fiavian'i Jesosy, dia nambara, dia nitoriana. Dia rehefa natao ny toriteny dia hoy le pasteur, zao hoy izy an, raha raha amin'izao ankehitriny toriko teny zao ty hozy no no avy ny Tompo, iza vonona hiakatra? Sarotra ilay fanontaniana an, nefa mila valiny. Dia toriteny ihany le pasteur, vita le toriteny. Dia izao ny fanentanan'ilay mpanompon'Andriamanitra, izao raha lasa anabavy ao amin'ny Tompo izy. Rehefa hivavaka isika rehefa avy eo an, dia atao fara izay tena mafy ny feonao, ny vavaka ataonao dia ny vavaka ataonao dia ny hoe, Tompo ô, mievia eny amin'ny rahon'ny lanitra Ianao. Izay ny vavaka ataonao. Mievia eny amin'ny rahon'ny lanitra Ianao, Tompo. Na dia amin'ny anio ity aza. Aleloia. Na dia amin'ny anio ity aza dia avia. Tsy nisy tohina le le fampianarana fa eo am-panentanana hivavaka dia nandohalika le olona dia nivavaka dia nanentana ny pasteur hoe raha lasa anabavy rehefa mivavaka ianao aho dia zao no ataonareo dia mangataha hoe Tompo ô. Miavia Jesosy, eny amin'ny rahona Ianao. Raikitra amin'izay ary ilay vavaka, ry lahy sy anabavy. Inona ny zavatra niseho hoy ianao? Ao tsara ve tsika le matory? Manaova kely aleloia loha. Miala tany ny torimaso hoe. Ataovy mafimafy. Miala tany ny torimaso, ny anaran'i Jesosy. Haleloia! Haleloia! Rahalahy sy anabavy, dia nanentana ny pasitera mivavaka. Dia raikitra ilay olona satria nahazo fampianarana, dia lasa nandohalika, dia samy nivavaka. Dia ah, dia samy io moa tsisy heno izay vavaka ao io e. Rakoto tsy heno ny vavak'i Rabe, Bosy tsy heno ny vavak'i Rasoa, fa dia samy mivavaka. Raikitra ny vavaka, raikitra ny vavaka, raikitra ny vavaka. Io manko rehefa tena entanim-panahy izay ny olona anankiray ah, rehefa tena mafana fo. Tsy misy akijery intsony eo anilanao eo. Tsisy akijery fa dia tena miakatra izao ny ny avo. Ary io rehefa tena manomboka mafana fo ny olona mirehitra mivavaka dia miha miakatra le volume. Haleloia! Miha mirehitra, miha miakatra le vavaka, miha miakatra. Inona hoy ianao ny zavatra nitranga rehefa raikitra ty vavaka? Samy nanao izay azony natao le mpino tao am-piangonana. Samy nirehitra nivavaka le mpino tao am-piangonana. Ary niha niakatra, niha niakatra ny volume. Izao anefa ny zavatra nisy ry havana malala. Gagy pasitera. Henoy tsara, gagy pasitera. Tsy hoe pasitera le nihaino vavaka. Fa niakatra le vavaka le mpino satria taitra izy le hoe mivia anao Jesosy amin'izao ankehitriny izao. An? Zay moa le vavaka atao hoe amin'izao ankehitriny izao Jesosy ô, mivia eny amin'ny rahona ianao. Raikitra amin'izay le vavaka, raikitra le vavaka. An, samy nanatitra feo le tao am-piangonana. Gaga pasitera ny havana. Inona no nahagaga ny pasitera? Samy nanana hay olona io rehefa tena ao anatin'ny ny haterena, samy mafana fo amin'ny vavaka tiany hatao. Raikitra amin'izay le vavaka, nirehitra mafy ny tatsy sy ny taroa. Henon'ny pasitera amin'izay le vavaka le olona tena mahery io a. Amin'ny fony mihitsy tena mitomany tena mafy. Inona no ataon'ilay sasany? Oh! Jesosy ô! Mivihy amin'izao anio izao efa vonona hitsena Anao ny mpanompo kelinao. Na dia amin'ity anio ity aza dia vonona hitsena Anao aho. Aza ela Tompo ô fa miandry Anao ankehitriny amin'izao ankehitriny. Raha avy Ianao tena vonona hanidina. Vonona. Heno pasitera tsara ilay vavaka. Raikitra ny roa. Dia nany koa misy mamangy mafy be. Oh Jesosy ô! Waka ihany aloha Tompo. Aza mbola midina aloha ianao e. Mbola misy tsy milamina amin'ny fiainako Jesosy. Mbola may be baka Tompo. Mbola mantenan'olo tena. Raha ho avy ianao very aho Tompo. Izany hoe gaga pasitera raha naheno ilay tonom-bavak'ilay mpino. Zaza zany tomany tena nirehitra mihitsy malala oh aza ela Tompo ô ianao nandrasako aho raha vao ela ianao sao dia lasa malemy ny ray aho dia nivavaka dia nitomany ny olona namangy koa ny sasany asa na naheno ny nivavaka ny teo anilany ohatrany tahaka ny tsy metimety ty ny incerté ohatrany tsy hanina mihitsy le vavaka ko za ohatrany mbola misy tsy milamina oh Tompo oka ihany aloha Tompo Fitiavana malala. Ahitana zavatra ange ity fanompoana ny Tompo ity e. Ahitana zavatra. Fa ny tiako lazaina aminareo dia izao ihany. Atao itsy sy hahatonga antsika tena ho ao anatin'ny fahavelomana ara-panahy. Ataovy sy hahatonga anao tena ho tafiditra ao amin'ny fahavelomana ara-panahy. Fa rehefa velona ara-panahy ianao. Ah. Akarina ianao e. Tsy mila vavaka akory hoe oh kalo Tompo. Alala fa dra mbola nisy trosan'olona. Tsy voaty le trosa kafe tatsy. Eh. Tena indraindray very anatin'le trosa kafe ny Tompo efa ny klaxon be n'ireo anjely. Aiza moa le misy trosa arivo zay trosa kafe ny Rasoa. Azafady raha misy Rasoa. Tsy milamina. Zany anie ry havana andaminana tsara fiainana dia mbola zao. Dia alamino tsara fa amin'ny tampoka ny fiavian'i Jesosy hampakatra antsika. Haleloia. Hitanareo angaha le hoe any an-tsaha any ny olona. Dia efa avy ny Tompo. Sasany any am-pandriana any. Mihevitra be. Miala mivavaka maraina izy. Tonga amin'izay maneno. Kipoka le rano. Fa inona izany maneno be izany? Misy moa indraindray le fanaon'ny olona sasany le tsy miakanjo. De efa débardeur kely fotsiny ny entana matory amin'ny alina. Maneno ny trompetra. Tonga takipaka le bodofotsy amin'ny 4 maraina. Dia ny débardeur kely. Fa inona le resy ty a? Fa ino ty? Fa ino ty maneno be ty? Fa ino re? Fa inona daholo ny an-danitra ireny? Ao am-piangonana nefa misy mitolona. Oh Tompo, eh, rovina no avy ianao? Tia tonga eto amin'ny fiangonana ity aho miandry anao. Izany ny anolorako tena eto amin'ny fiangonana ity. Rahalahy sy anabavy. Miandry an'i Jesosy tsika izao. Famaranana ny toriteniko ity, miandry an'i Jesosy tsika izao. Tokony ho faty ve ny ara-panahintsika sa tokony ho velona? Tokony ho faty ve ny ara-panahy sa tokony ho velona? Ry havana, vavaka ho anao izay mba ho velona daholo ny ara-panahy. Enga anie ho velona daholo ny ara-panahintsika rehetra rehetra. Aleloia! Mba hitsena ny Tompo ka tsy hisy tonga eny amin'ny rahona. Oh, madamako mbola tsy hitako any an! Fa nankaiza izy teo? Tsy misy fijerena an'izay madama intsony rehefa lasa. Fa lasa izao. Jaky todika. An! Misy roa vavy miara-matory. Ny anankiray raisina, ny iray avela. Ry havana malala. Tsara izany an! Ary eo amin'ny fiadian'i Jesosy io ny tenanareo an! Misy an'eo amin'io fotoana io an! Tsy fantatrao mihitsy ny elan'ny vadinao. Dray, fa nankaiza teny koa madama? Madama efa lasa e! Lasa. He! Tandremo tsara. Mere, mazotoa manompo ny Tompo rahalahy sy anabavy a! Miandry ny Tompontsika izao. Aleloia! Satria velona Izy. Eo ny hira ataontsika. Eo am-pitsanganana. Dia hivavaka ho anareo aho mba ho velona daholo anie izay zavatra nambara tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izay. 374 ataontsika am-pitsanganana satria velona Izy. Eo no ataontsika. Ary amin'ity vavaka ity anie anandratan'ny Tompo anao hahatanteraka izany teny izany. Ary amin'ity vavaka ity anie no hitahian'Andriamanitra anao. Ary amin'ity vavaka ity anie no hanomboka hameloman'Andriamanitra ny finoanao indray sy ny fanantenanao. Manomboka hameloman'Andriamanitra indray izay zavatra rehetrarehetra matimaty eo amin'ny fiainanao. Ity vavaka ity. Noho izany, ho ataontsika aloha ity ity alohan'ny hivavahantsika. Satria velona Izy. Tonga tety an-tany Jesosy ka maty mba hanavotra, resy ny fasana ka foana eo ny porofo fa velona Jesosy. Tsy haiko izay ho ampitso, lasa avokoa ny tahotro. Eo an-tanany aho koa ny ho avy, matoky aho satria velona Jesosy. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra io, atsangano amin'ny lanitra ny tananao ary dia hiraintsika io hira io alohan'ny hifafantsika. Hanomanantsika ny fontsika hihaonantsika amin'ny Fanahy Masina, hihaonantsika amin'ny Tompo. Za mila fa ho tsara nareo hiran'ity ry ty. Satria te ho velona ianao. Velona dia velona rery ihany midera ny Tompo. Za mino aho fa nahandro lesona ianao an. Hira tsara ianao ho an'i Jesosy.